La 4G Batelma vous présente Nivavo. Labelcom, impression. Labelcom, la référence en impression numérique. Manulchano, Nivavo. Labelcom, la référence en impression numérique. Arifnat, Yarakam ni bouquet magique ni boulin TV. Manulchano, ni fambalabavo. Ça fit tsara indjit. Ntonda ni UEM tamin'ny vahoaka ny tosy ny filoham-panoronazy Andro Rajoelina Omaly. Mila olona vonona sy vita sedra ary tanora titanindrazan'i Madagasikara ho izy. Samy manana ny heviny olom-pirenena manoloana ny lisitry ny kandida filoham-pirenena navoaka ny HEC Omaly. Etsikilan'izay nanambarany teo anivony Armada fa fahafenoan'ny teboka irosoana amin'ny fifidianana ny fivoahan'io lisitra io. Nanatanteraka fidinana tampoka teny amin'ny sekoly Eneam Androibe androany ministry ny asa-panjakana. Tanjona ny fitsiriana sy ny fanaramaso ny fitsarana sy ny fikirakirana noty tamin'ny fifaninanana ny raika amby telopolo jolay farany teo. Teboka maro kosa no mila atsaraina eo amin'ny sehatrany jono araka ny nambarany teo anivon'ny ministeran'ny jono androany. Isan'ny lehibe amin'izany lafi ny fitantanana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia voasaringotra amin'ny resaka kolikoly ny filoham-pirenena ny Argentina teo aloha Christina Kirchner nankatoavin'ny antenimierandolona any an-toerana ny anaovana fisavana sy fanadidiana azy. Adinindreo arahanao afaka fotoana fohy. Ankafaliana indray tompoko lasy tompoko vafa ny tsidihana ny tokantrano aminy ety alina ety. Ny any moa tsika ny vaovao azy dia nitondra ny UEM tamin'ny vahoaka ny tosy ny filoham-panorona azy dia Andro Rajoelina Omaly. Mila olona vonona sy vita sedra ary tanora tia tanindrazan'i Madagasikara ho izy. Fanadina ho ry Floreo. Ny ona tamin'ny vahoaka ny tosy ny filohan'ny UEM Andro Rajoelina Omaly Tolakandro. Maro ireo vahoaka ny tonga namaly ny azo nataony ity filoham-panorona ity. Ny bantoerana tamin'izany ny etaeta sy ny faniriana, ny olan'ny lalandratsy sy ny fitohanany fifamovizana, ny fiakaran'ny vidijiro, indrindrindra fa ny anafanana ny tsy fandriam-pahalemana manderina nosy izay mampikaikaiky ny vahoaka malagasy ankehitriny. Amahany olana ny any an'ny vahoaka ny UEM raha ny nambaran'ity filoham-panorona azy ity. Metsika 4x4, ometsika moto, ny any ambanivohitra rehetrarehetra ny asiana trano, ny commandant de brigade. Tena mba hoe asiana tele, asiana zavatra afa miaina tsara zany. Fa zao fotsiny condition amiko anzareo. Omena daholo ny fitaovana rehetrarehetra. Fa raha tokosotsika mahare hoe misy miantso fa misy alatromby ary na misy vakitrano ary etutosy ohatra, ao amin'ny cité ohatra, hoe misy mamakitrano ka tsy tonga ao mpitandro ny filaminana ao anatin'ny telopolo minitra, tonga dia roana daholo izy mianapaty. Amerina discipline, amerina discipline. Za mantsy misy miteny hoe iandraka joelona hono malemilemy, iandraka joelona hono ny tsietsitra. Toy izy zao hoe tsapao ary dia ho tanylahy. Ty hitanareo ohatrohatr'zao a dia ohatrany hoe mahafinaritra fa za rehefa miasa za tena entitra. Tiako fantatrareo zany. Tsy hoe malemy fa entitra. Ary ho hitanareo eo ny anaovako azy. Tsahoana. Efa anao velarana amin'ny vahoaka ny tenany amin'ny tsy maintsy ampandrosoana ny Madagasikara. Nanamafy ihany koa izy fa ny fitantanana ny firenena dia mila olona vonona, vita sedra, tanora ary tia tanindrazana. Anavitra ny Madagasikara aingana izy amin'ny alalan'ny UEM. Ny fitantanana ny firenena, ny fitantanana ny Madagasikara, ny fanavitana ny Madagasikara dia ilaina fanomanana. Marina sa tsy marina ho anao? Mila olona vonona izany. Mila olona voasedra izany, mila olona tanora izany, mila olona titandrazana
mitondra ny firenena afaka volana vitsy fa zao raha efatra ambiny efatra ambifapolo enina efapolo 46 no tonga nanatitra ny dossier dia anankiray ihany ny tena vonona anankiray ihany raha miteny ny fitsaranaavy milomo lalam-panorenana hoe premier oy no manatitra ny dossier iza nanatitra dossier tamin'ny premier oy iza iza hoe zany midika fa eo fanandritra ny dimy taontsika no nanomana raha misy ny olona tsara homanandritra manetry tena fa niomana ankehitriny anavitra amin'ny firenena anavitra amin'ny Madagasikara ny elika babona ho mody rara za etitsikorotsy hoe nanao elika bazao ny zavatra teneniko anao hoe keko efa nyteneniky any fa tsy niomana tamin'ny taona sivy sy roa arivo ny tondra ny firenena ny fitiavatanydrazana no nikiriana tao amiko zay natonga anahy hoe tsy maintsy mandray andraikitra manoloana ny jaro ndanisy fateny aminareo a raha ifaninana aminy tsika ankehitriny dia nakorsa amin'ny fifidianana io nakorsa manodidina ny mahamasina efa hainareo natao ditoro na vintoro ny olona otoananareo sady sportifa ny matanjana no mavitazy velombola araka izany ny vahoaka nandritra ny fiona ny filohany UEM tamin'izy ireo ity ilan'ny vahoaka ny olona samyjoro tahaka izao anarina sianavitra ny firenena izay efa lasaka katereny indrindra fa tao anatin'ity fitondrana HVM ity samy manana ny heva ny olom-pirenena manoloana ny lisitra zay kandidat filoham-pirenena izay navoaka ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana omaly etsakilan'izay dia nanambarany teo anivon'ny armada fa fahafenoany teboka irosoana amin'ny fifidianana ny fivoan'io lisitra eo miantarandriana evo be dabe emina ampitelopolo no isa dia sarotra be na ny fidy azy ara atseto aloha tena sarotra e sarotra kanale fidy aloha izy no tsara izy any ratsy dia sarotra be taloha ve samy vaovao zay ngamatena fanovana fiovana mihitsy aloha zany jerena satria raha ohatra anay transporter zao dia tena tsy hita zay fiovana fa totra vomara sahira dia zay zany nieritreretina hoe fiovana amin'ny fiainana tsara aloha zany ny vahoaka aloha zany mba fidy ihany tsara e mba maneho ny heviny izy zay zany ny zavatra tsara indrindra aloha atre za aloha zany ateto mifidy ahy e fa momba n'la olona kandida milatsaka aloha zany raha ho anahy manokana tokony mba nasiana ihany aloha zany ny sondazy dia teo zany mba nampiaina an'la kandida zany ny tena marina dia zay zany nahitana azy hoe iza marina ny tena kandida tena tsara zany am'la izy zay zany ny hevitro amin'iny tahaka izay amin'ny ankabe ny fanokevitry ny olom-pirenena taoriany fivoahan'ny lisitra ofisialin'ireo kandida iroso amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny volana novambra ho avy izao mazava manoloanaio vonina hiatrika fifidianana avokoa ny mpiantsehatra rehetra araka nambarany teo anivon'ny armada enina amin'ny telopolo zany ny kandida finalina amin'izao fotoana izao zany midika fa resy lahatra daolo ny vahoaka fa mila fifidianana matoy ny olona nanatitra ny atoto taratasy ary nandoa ny caution zay tsy kely de kely tokoa fa be dia be a dia vonona zany vonona ary manana vina ny eritreritray de hoe manana vina izy a matoa milatsaka ho filoham-pirenena manana ny paikady rehetra zany zay everi ny fahaomby zay no rarinay satria ty firenena ity dia latsaka kanterena noho ny tsy fananana n'izany viny izany ka raha mbola olona ohatr'izany ihany nitondra ny firenena dia tsy aloha angamba manao zavatra hafa fa tsy ny firenena no entina lalovina ny sabotsy ho avy izao izay fahadimy amby roapolo ny volana aogostra ny kilany no anao ny akitsapaka ny onyny seni amin'ny filaharan'ny kandida amin'ny fahavalo ny volana oktobra kosa no anomboka ny fampilaizan-kevitra raha tsy ahivina tamin'ireo enina amby efapolo nanatra ny antota taratasy teny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana enina amby telopolo no nakatoavin'ny HEC araka ny didi laharana enina amby roapolo HEC de trois ny voakomaly mandidina n'izay fifidianana izay dia nioana tamin'ireo syndikalista tetsy amin'ny lepave amin'ny tanina renina fanirosoa erinef ny antsipiriny ary tao amin'ny hôtel lepave tetsy atanina renina no ny fampiresahan'ny kandida fanirosoa erinaivo tamin'ny vondron'ny syndika maro tezatanina rivo
anazava ny antony ny latsano fidina ho filoham-pirenena izy. Ireo mpanao politika ireo izany dia izay foana ny ataony. Mampanantena zavatra dia tsy manao dia manao tohatra fiakarana izany rehetrarehetra izany na tonga ny feon'ny aika hoe ary fa maninona moa izany raha ntsika mihitsy no milatsako anatin'io sehatra politika io mba hanalantsika ny fomba ratsiny ireo mpanao politika. Efa betsaka ny tolona nataon'ny syndika. Teo ny fitakina ny fampiarana ny didim-pitsarana, ny fitakina ny tanitan-dalàna, ny ady amin'ny kolikoly, ny fandrombana ny harem-pirenena. Notakina ihany koa ny andraisan'ny fanjakana ny asan'ny fahatitseranana sy ny asan'ny hetra fa tsy homenany sehetra ny tsy miankina. Eto aho dia mbola manao antsoavo amin'ny fanjakana izay mbola manan-kery hatreto amin'ny fanatsarana vetran'ny famiretana sy ny antsonjay atao amin'ireo syndika eran'i Madagasikara. Anisan'izany ny syndikan'ny mpampianatra sy ny mpanabe izay mitapahana karama ary dia fehezina tsy azo ny karama sy ny fampitahorana ny fandroana azy ireo avy hatrany. Tsy ekena izany. Efa akaiky ny fifidianana mbola manao an'izany ihany ianareo. Etsy andaniny ny douane sy ny impôt izay mitaky ny fangararana ao anatin'ny fitantanan-draharaha eo anivo ny asan'zareo dia mitapahana ihany koa ny tambikaramany. Ohatr'izay koa ny impôt izay mitaky ny fanatsarana ny ametisy izay fandikan-dalàna goavana nataon'ny fanjakana kanefa dia nitapahana ihany koa ny karamany. Tsy hainareo ve ny mamahany ireny olan'ny syndika ireny? Tsy fitakim-bola no takian'zareo fa fitakiana fanjakana tsara tatana. Ianareo milaza fa hanao zavatra eto amin'ny firenena nefa io ara tsy voavahanareo mbola hiverina hilatsaka indray. Tsy misy olom-baovao ny ankamaroan'ireo kandida milatsaka koa izany no hijoroany fanirisoa herina ivo kandida amin'ny fifidianana ny 7 novambra ho avy izao. Omeny tsotra satria tsotrany raha mahery izy io ary fangatahana tsara amin'nyzanahary tamin'ny tsotrany aloha izay syndika e. Amin'ny anaran'ny mpiasa jiaby ny Madagasikara raha dia zahay izay rehefa mieritreritra fa ho lanana ie. Lafy mavao hafa kosa indray dia nanatanteraka fidinana tampoka teny amin'ny sekoly Enam Mandroibe androany ministry ny asam-panjakana tanjona ny fitsiriana sy ny fanaramaso ny fitsarana sy ny fikirakirana ny noty tamin'ny fifaninanana ny 2020 jolay farany teo. Ivo Richard. Hoentitra ny fanaramaso sy ny fitsiriana ny trangana kolokolo samihafa amin'ny fifaninana ny idirany ho mpiasam-panjakana manomboka izao. Androany, nisy ny fidinana tampoka nataon'ny ministry ny asam-panjakana ny fanavaozana ny fandraharana, ny asa sy ny lalàna sosialy teny amin'ny sekoly ambony mampiofa ny ho mpiasam-panjakana Androibe na ny Enam, tanjona ny fanaramaso ny fitsarana sy ny fikirakirana ny noty tamin'ny fifaninana ny idirany ho mpiasam-panjakana farany teo. Ny fomba rehetrarehetra anaramaso ny lafiny rehetrarehetra dia ataontsika amin'ny fomba rehetra mba hampadioan'ity enjany izay a raha ny tantara sy ny feo rehetrarehetra fa azo ataony manao an'izany a fa mba izahantsika ity konkoro anankiray ity mba fanamboana fanadiovana ny konkoro hoe afa-pony olona fa mba tsy rariny kosa hoe namaky loha ny anatra ilay olona dia avy tsy afaka kivy foana hoe ka tsy malalana tsy manambola amin'ity indray mitoraka ity mba tena hoe izahantsika. Ary raha tafavoaka antsika itya dia mba mahavelombolon'ny olona rehetra ny izany amirina azo ataony manarina n'ity fireneny itya. Efa ao anatin'ny fitsarana sy ny fikirakirana ny nota amin'ny fifaninana ny idirany ho mpiasam-panjakana tanteraka ny eo anivon'ny Enam amin'izao fotoana. Raha tsy aivina, tafiakatra 38,800 ny mpifaninana nandray anjara ka ny 5,700 no horaisina. Zava-dehibe ny fanaramaso toy izao raha ny fanazavana ary antoko ny fangarany ny fifaninana ny idirana amin'ny asam-panjakana samihafa. Manambahiny ny sampana fampalalamavao amin'ity alina ity tsy izany fandriamatofo randimby elson william zay filoha nationalin'ny association fivato
sy filoana sonara ihany koa amin'ny fipiomby miarabanao tonga soa eto amin'ny sampana fampalalamba avao. Fantaniana petraka aminao voalohany amin'ny filoana sonaninao amin'izay association fivato sy fipiomby izay nareo izay miaro ny tsirariny izay misy eto amin'ny tany sy ny firenena. Inona zao ny zavatra ho ataonareo hoe fiarovana an'izay tsirariny izay amin'izao fotoana izao? Misaotra anao monsieur David, miaraba ihany koa ny mpiainon'ny Ecole TV. Miakatra eto ny tenako amafilohan'ny fivato sy ny fipiombena satria de misy ny tranganjavatra zay miseho any amin'ny faritry Bongolavo. Amin'izao fotoana izao de misy ny fampandritana izay ataony eo anivon'ny fitandroana filaminana ny zandarimariam-pirenena, ny FIZN vita Antananarivo miraforce ny groupement tsoramandidy zany ao Bongolavo. Zavatra misy anefa nanomboka tamin'ny DO 4O 6O tao amin'ny commune Belbaka, Fokotany Mahazo Arivo, Fokotany Andakana, Fokotany Ambohitra Omby, de somary ny OPF ihany ny zavatra nataon-dry zareo, ny OPF mihitsy satria amin'ny dimy maraina tonga de mitifitra ny tanànan'olona, mandositra ny olona vokatr'izay, de ny zavatra eo an-tanàna raofina ampidirina anaty sovamaga. Anatin'ilay fampandritany zay zany ataony? Zay ny fampandritany ataon'zareo zany a, ka zay ny mahatonga anay miakatra satria ny tatitra moa tonga ao amin'ny ama société civile anay de tonga ao ny tatitra. Misy mpikambana moa any Belbaka mampiakatra an'io tatitra io, ho zao ny zavatra misy marina. Rehefa miheno televiziona nefa ny tena hafa ny tatitra lazai ny ety anivo ny communication ny gendarmerie hoe nisy fampitifirana de lavo ny zandary ny dahalo ohatraohatran'izay le vaovao aty zay diso tanteraka. Joro vavolombelona liolo fa olona mahitanàna no any a, olona sy manan-kelofana be dia be. Dinona zao nefa nataonareo amin'ny arovana an'le olona ireo? Voate zany reo olona reo miakatra ao aminay satria le mpikambana ao aminay any anivon'ny commune no mampiakatra an'ireo olona ireo mitondra ny tatitra. De manampy azy zay a miakatra tonga aty a manatona andra tompona andraiky mpanjakana aty. De efa nyraisina ve nareo? Mbola raha efa nisy ny ampahana ndray anay misy amin'ny fotoana rahapiso fa ny taratasy ny profo manaraka moa manaraka ny orinana. De mitety ny ainao manjery ohatran'izao milaza ny tena zava-misy marina ka mitondra an'ireo olona ireo aty zany zahay a mba ilazana fa hoe tsy dahalo ireo olona ireo matosa miakatra aty amin'ny aty Antananarivo aty zany. Raha ny fijerinareo inona ny tena mahatonga an'le hoe vaovao diso tonga aty amin'ny Antananarivo aty? Ka le vaovao diso zay moa ny aretina matetika ao anivon'ny mpitandro filaminana zay matetika mampifamaly. Ny zavatra atao rehefa tonga ny tatitra any ambony any rehefa misy opération ireny de l'état résultat no mahamaiky. Rehefa mitady résultat hatramin'izay ny opération teto Madagasikara zany de hoe rehefa mahafaty dahalo betsaka sy rehefa mahazo omby betsaka, rehefa mahamay tanàna betsaka de zay no atao hoe mahomby ny opération. Manenjika résultat ve zany? Zaho koa ny mametra-panontaniana hoe inona ny tena tian'ireo ahatongavana, hoe zay ve ny résultat? De zay foana ny natao teto nandritra ny 40 taona nefa ny asandalo mitombo, ny olona maty mitombo. Inona ary zany sosokevitra atolotrareo? Sosokevitra efa ela zay ao fipiomby sy ny fivato no miteny hoe tsotra ny mamongotra ny alatr'omby eto Madagasikara raha tena manana finiavana le mpitondra hanao an'izay. Io omby io anie tsy azo fenina ohatra ny volamena sy ny safira ka aiza moa zany iarovantsika miaro ny volamena sy safira sy ny arina hafa raha omby avy aza hatramin'izao tsy hahatantsika vahaolana ny aroan'io. Ka misy ny hoe dalam-bola tapatra? Ka izay ny tsy misy opération hatramin'izay, zay ny mitaky n'io foana hoe raha tena atao opération ny fanadiovan'ombikalatra ny mora indrindra, tsy misy faty olona sisy pobasy vita ny resaka fa maninona tia tomboka miahiahy ny olona hoe sanatria ve zany de ny fanjakana ihany nambadiky ny ioalatr'omby io? Manahirana ny teneny zany a fa nefa mahagaga ny inona ny tsy hanomboana an'io fa tsy hoe anenjika dalo ifamono ohatran'izao ihany natao nefa miverina foana le problema. Namarana antsika anazy ary ny antsoavy ataonareo? Manao antsoavy zay mpitondra fanjakana sy tompona andraikitra isan-karazany ny zavatra mitrangany Bongolava de manoatra noho ny asakabary. Misy manao asakabary 2 fa zay de mahita manoatra noho ny asakabary, mahay ny tanàna, rava fananana ny olona
aorina zareo ny fananan'ny olona misy vavolombelona zany matosahina itenenina eto ka manao asoavy anareo andray andraikitra zareo ny mahazany vahoaka ao amin'ny kominina efatra ao amin'ny faritra Bongolavo ao fa fadiranova matomato foana ny olona miasa ihany ndraiky eo reo mpanao asa soa zany fa be de be ny travoboina misy miteraka anaty bozaka any amin'izao misy bevoka mandosy tsisy tanàna soa ny hidirana ny anyko hoanina rava hatramin'ny dokotra no entindreo amin'ny kitapo entina de amin'ny anaty sovamaky zany hoe de horarina misy vavolombelona daholo zany zavatra zany ny zavatra tsy rarina tsy maintsy tenenina miasa an'ireo tompony andraikitra teny ivon'ny gendarmeria aty ambony mba hiditra anao hidina anao famotorana ny fotiny mba hahitanareo ny tena marina fa tsy le tatitra diso avy ery no inoanareo aty ambony ankasitrany ianao namena andreny fanazavanyireny saotra tompo mandidina izay resaka tsy fandriam-pahalemana izay hatrany saika manerana nosy ankehitriny miaina ao anatin'ny tsy fandriam-pahalemana tafiditra ao anatin'izany ny kommune Ambatomivary ao amin'ny anatin'ny distrikan'ny Betroka tato anatin'ity volana ity 20 ireo vahoaka namony aina ary manodidina ny 100 ireo ombivery tamin'izany eo ihany koa ny fandoroana trano izay ataon'ireo dahalo manao antsoavy amin'ny fitondrana mahefa arak'izany ny be ny tanàna any antoerana fanampanazavana koa bo mifokotany zay mihotro ny kominity dia koa votramboa ao ambe ao amin'ny 70 mahery koa de nahafaty olo telo ary maratsy olo telo de basy efa sy hazo lasany any nohony zany de zay mampitaray anahy aty amin'ny fitondrana ambony fitondram-panjakana ambony amin'ny fotony mba hila fagnapia heverany an'io fa na zay fifidiana hatao zao tompoko de tsy misy vahoaky hifidy ao amin'ny kommune zay andidiako raha tsy misahatra io asandahalo io mampalahelo ny vahoaky zay ny mahatonga anahy aty mamitaray an'izany amin'ireo fitondram-panjakana aty fotony ny vahaolany zany araky ny fahafantarako ny azy ao amin'ny kommune zay andidiako de nohony sy fisano misy firasahina no mahavy an'io de nylaiko zany mba tokony honjoso ireo lehibe handamina ny tanà io namako hagnampy anahy zay olom-bofidy ao lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray de teboka maro no mila atsaraina eo amin'ny sehatriny jono araka nambarany teo anivon'ny ministeran'ny jono tamin'n'ity androany ity isan'ny lehibe amin'izany ny lafiny fitantanana fanadiny miantarandrianay fety faingo iray sanjato ny arikarena faobe no avy amin'ny jona ny taona 7/8 tokony ihoatra noho izay anefa izanitra toka feno ny fepetra rehetra ny amin'ny fampiroboroboana ny tontolony jona eto amintsika raha toka tsy mbola misy ny mpitatitra mazava ny amin'ny tany fanondranana sy ny vokatra ary ny tsena anatina anomboka ny fiandohany taona azo lazainao tsara ny vokatra makamba raha ny tatra avy amin'ireo mpiantsehatra ny tendance amin'ny ankapobeny meny zareo a di tsy misy ny fidinana fa sainy kosa atreto aloha zany a mbola tsy aso zany hoe raha tsy nyvokatra zareo satria izy no mitrandraka ny vantana zekrevety zay zay nga mety lamatra indray raha resantsika lamatra amin'ny ankapobeny zany de zao zany zao izy manomboka ny ataontsika hoe mety tena ho saison lamatra satria amin'ny fotoana mafana izy no miakatra teboka maro ankila no ilaina fanatsarana amin'ny sehatriny jono izay ho hiatrany teo anivin'ny ministera ijerytsika ho a averiko ihany eo ny zavatra teny amason'ny ministera zany zao a de ny fanatsarana ny fitantanana sy ny fahatsarana na ny toeram-panjononona na ny toerana ivoan'ny vokatra indrindraindrindra amin'ny teny vahiny izy de hoe l'ekosystème raha iresaka manokana zay ataoko hoe tsy ahatsonatsonoavina de ny ekosystème de mangrove zay a kombenomeny a fa anisan'ny fototra iray ivoan'ny vokatra anaty ranomasina reny toerana ireny no atao hoe toerana fanatodizana na ny toerana fitombony ka raha ireny tsy voaaro tsy voatantana tsara de mazava azy a misy vokatrasiny a any amin'ny arena anaty ranotso ny jona ny taona 7/8 raha tsy ahivina mahery ny 7.5 milliard ariary ny volanihitra tamin'ny madagasikara tamin'ny alalan'ny fanondranana ireo vokatra makamba drakaka ny lamatra no isan'ny maro indrindra amin'ny aondrany madagasikara atreto aloha azo lazainao tsy ampy ny vokatra vokarin'ny madagasikara na izany ho any tinady any ivelany na ho any tsena anatiny araka nambaran'ny mpandraharaha androany ankila no ny atomboka ny fanofanana ireo mpiasa 200 ny findra eo anivin'ity ministera ny jono ity toka eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika rehefa av eo no andraisantsika ny vahiny manaraka dia andre matofo radanoira julien zany avy eo amin'ny prika sa ankady fotsy ho any koa ny vokatra 100 ny cepe to amin'ny lycée privé lacrana
Witatsika eo ihany koa ny fisokafana tamin'ny fomba ofisial magasin Cosmos Peoritika. Rehefa avy eo ary. Avec Yellow SMS, plus d'émotions et plus de folie. Envoie encore plus de SMS et reste toujours en contact où que tu sois. Profite des 100 SMS Vertelma pour seulement 200 milliards par jour. Tape vite le dièse 322 étoile 62 dièse pour souscrire. Vertelma, sa fit numéro 1 malagasy. Semaine et demie, le Met organise son grand bal annuel. Et nous allons le braquer. Pas le bal lui-même. Oh, le coup de Daphne Kluger. Estimé à plus de 100 millions de dollars. Non, 150 millions de dollars. Une vengeance d'une pierre de coups. On ne cache pas un job dans un job. Taylor Swift, on peut pas profiter du bal? On est obligé de voler? Ouais. Et c'est génétique? Toute la famille est comme ça? Absolument. Manavahiny indray ny sampanafampahalalam-baovao amin'ny ity alina ity. Andriamatoa Radanoara Julien izay tompony andraikitra avy ao anivon'ny précaire sankady fotsy miarabanao tonga soa indray eto amin'ny plateau an'ny Cool TV. Ao anatina ho anao hoe tompony andraikitra ny précaire, nareo izay manomana ny olona ao aminay fanadinam-panjakana, inona indray zao nomaninareo? Voalohany indrindra moa dia miarabanao Davida, miaraba ny isan-tokantrano indray izany a ny précaire sankady fotsy. Ny homanin'ny préka isakady fotsy moa zany eo amin'ny fanadinam-panjakana misy dia ny eo amin'iny fa ao amin'iny fa zany a dia misy a ny manana niveau BPC a dia manana niveau BAC. Ny manana niveau BPC a zany hoe assistant d'administration na assistant de domaine no azo homanina, ary ny eo amin'ny niveau BAC ndraiky osa dia ny adjoint d'administration a dia ny contrôleuran'ny commerce, ny contrôleuran'ny travail, dia contrôleuran'ny domaine, adjoint d'administration, contrôleuran'ny domaine, contrôleuran'ny travail. Reo zany. Atsanapaka ny tena inona ny tena hoe anatin'la iny fara hoe sendra hoe misy olona ve zao vao mahino antsika izy? Dia manao an'ilay Institut National de Formation Administrative zany manala fanadinam-panjakana dia raha fa miasa ao dia cadre be any zany no homaninao. Fa ny namma zany a le baka plus 4 moa zany fa reto zany a niveau baka sy niveau BPC. Firotoana ny afaka manao an'ilay iny fa? Ny manao an'izy io zany a dia 8 ambin'ny folo taona ka hatrany amin'ny 5 ambin'ny folo taona, 18 à 45 ans zany dia efa afaka manao an'izy io. Ka raha mahafaka baka ianao a amin'izao toetrandro misy eto amintsika izao a dia sy ny toedrara dia tsara ihany dia efa manomana fanadinam-panjakana sy ny noavinao. Efa fantatra ve ny datin'izy ireo? Io zany a voasoratra anatin'ny avis de concours zany a dia amin'ny 1er novembre, ka na miempitra na tsy miempitra dia efa manomboka amin'ny 27 août ho avy zao a, zany hoe amin'nylatsinainy zany a ny fidirana ao amin'ny précaire anomana nyreto hoe adjoint d'administration, contrôleuran'ny domaine, contrôleuran'ny travail, ary keo ny assistant d'administration sy ny assistant de domaine. Ny fanadinana faharoa homanina ao amin'ny précaire sankady fotsy zany dia zay indrindra aloha hoe inspecteur du trésor deuxième vague io zany dia afaka misoratra anarana teny zao satria amin'ny 17 septembre izy io zany miditra ka hatramin'ny 17 novembre satria ny concours ny inspecteur du trésor 22 novembre ho avy zao. Dia manomana zany deuxième vague io a dia tsara dia miditra amin'izao fotoana zao.
Tara zany na ohatra ka hoe sao vao hiditra amin'io deuxième vague io? Tsy tara mihitsy satria mitovy amin'ilay teo première vague ihany no ataonay amin'ny deuxième vague. Fanamafisana. Fanamafisana fotsiny zany a, olona vaovao mihitsy zany reto a, dia miverina ilay zavatra natao tamin'ny première vague. Fanfidirana ao am-précaisy a 17 septembre ka hatramin'ny 17 novembre zany a ny fanomanana an'izay concours zay. Dia ny adresy ahitana ny précaisy moa zany a dia ao Akady Fotsy a, eo akaikin'ny centre de santé Manampiso ambanin'ny Shell Akady Fotsy moa zany. Ny téléphone kosa dia 033 85 788 55 033 85 88 azafady 033 85 788 55 ary 034 50 012 05 034 50 012 05. Inona dia mampiavaka anareo amin'ny précaisy Akady Fotsy? Mampiavaka ny précaisy Akady Fotsy hatramin'izay dia ny hoe misy matière anankiray mpampianatra roa na telo mihitsy ara no mampianatra an'izay. Dia ho hitantsika any ampianarana zany a, fa rehefa manomboka ny cours dia manazava anareo amin'izany a ny tenako, satria mila vonina tsara amin'ny fanadinam-panjakana rehetra satria betsaka ny manala fa vitsy nefa no alaina. Dia izay indrindra ny hoe zay meilleur ihany a no lasaka, zay mahatonga ny hoe amin'ny zavatra be dia be amin'la mpiadina zany a alohany hatrehany a n'la fanadinam-panjakana. Mitaha aminareo ary? Mitaha fahafahana aminay zao a dia any amin'ny 580 na 80 isan-jato fa izahana mihitsy hoe raha tratra dia hoe 100% fa matetika aloha hatramin'izay dia mamoaka major foana ny ao amin'ny précaisy. Makasika an'izay fanadinam-panjakana izay avy aminao ireo précaisy hoe misy ve sosokevitra omena amin'ireo mpikarakara zay? Ny sosokevitra voalohany aloha zany a dia hoe mba tsara jereva mibianko daholy a ny fanadinam-panjakana rehetra ka isy zao nininy fa dia tsara mba jerevana akaiky ihany koa zay mba tsy hisiny ny resaka be loatra zany a mandeha. Fa ny teniko amin'ny nareo zay mihainao amin'izao fotoana izao dia hoe raha vao manana niveau anao baka BBC ohatra nivoaka baka plus 4 amin'izao fotoana izao dia tsara manomana fanadinana mpanjakana satria araka ny lazaiko teo hoe toe-draharaha eto amintsika zany a manala salabe ihany a ka dia tsara dia efa manomana ny fiainanao a dia n'izao. Izao dia efa manomboka ny eo aminay a qualité fa tsy commerce, izany hoe tena zavatra ilaina nomena ianareo a zay ahafahanareo be dia be indrindra fa tsy ny hoe varotra no ataon'ny précaisy. Mety ataonay 50,000 francs ny écolage dia fienao tsonjombe fa ny résultat manahirana be rehefa avy eo. Dia izay zany ilay izy. Ny amarana antsika anazy fanentanana? Ny amarana anazy dia hoe tsara dia n'izao a dia efa misoratra anarana. Izay tsy manao an'ilay boky na ohatran'izay fa fanazavanao ampianarana ny tena tsara indrindra ary ny hoe sujet type tsy manao an'izany ny précaisy fa ao anatin'ny ny exercice rehetra ny sujet izay omena anareo a fa tsy manao hoe ty na ity satria raha miova tampoka ny sujet any amin'ny concours a dia eo tsika mianakavy ny raisina. Ankasitrahany aho fa hita eto amin'ny sampana fampalala vaovao. Dia misaotra indrindra tompoko. Nanozantsika ny vaovao tontolon'ny fampianarana izay hatrany dia zato isan-jato ny tapahafahana fanandinana CPE ho an'ny sekoly tsy miankina lakirana Analamahitsy. Fahombiazana hatrany no hitana andretrany folotaona nijoroan'ity sekoly ity raha nambaran'ny taleny sekoly mampiona rakotoarso. Folotaona tamin'n'ity taom-pianarana 8:30 ity izay no nijoroan'ny sekoly lakirana eto Analamahitsy. Fahombiazana hatrany no hita anisan'izany ny vokam-panadinana CPE izay zato isan-jato ny tapahafahana. Tsy navelan'izy ireo nandalo fotsiny izany fahombiazana izany fa nohamarina tamin'ny fety fampifalifaliana ireo mpianatra rehetra teto anivon'ny sekoly ity sady ihany koa fanamariana ny famaranana ny taom-pianarana izay hita ho lava tokoa ho an'ireo ankizy. Ny tanjonay dia ananany ankizy a fahaleovantena tanteraka rehefa miainga eto amin'ity sekoly ity izy dia manana tanjona dia mitafita tsara izay zany tena tanjonay fahendrena dia ny fatahoran'Andriamanitra dia ny fahaizana. Ny fandimbina aneo ny taletany sy nampiatra ny fahaizany azony tao ampianarana ny rehetra nahitana di hira isan-karazany. Ny
ary tantaran-tsehatra mifono anatra. L'histoire se passe dans une petite société un peu plus loin de la ville. La société est dirigée par un monsieur très riche du village qui vit seul dans sa demeure. Un jour, trois marchands ambulants frappent à la porte et cherchent à s'entretenir avec monsieur le type. Izay ny amin'ny faniampiray indray ny magasin Cosmos eto Antananarivo renivohitra nisokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ny magasin Cosmos Beorerika kojakoja maro ilaina amin'ny fiainana andavanandro moa no hita ao anatin'izany Henri Flore. Manakaiky sy manatona ny mpanjifatra ny magasin Cosmos ankehitriny ny ampiray indray ireo tranombarotra ankoatra izay efa nazatra ny maro. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy androany ny tranombarotra Cosmos etsy amin'ny dozorirana Narivelo Beoririka. Ireo karazana entana maro no hita ao toy ny refrigerateur, ny telefona, ny vata fahitalavitra izay ahitana ireo hika farany ary ireo kojakoja an-dakozia. Fahavalo amin'ny magasin Cosmos izao sokafana androany izao, ity fokontanin'ny Beoririka ity izay faniraseran'ny olona izay mifanaraka tsara amin'ny varotra izay ataonay toy ny refrigerateur, telefona, ny fitaovana fampiasa amin'ny fiainana andavanandro sy ny maro hafa. Ny entana fampiasa amin'ny fiainana andavanandro no tena ibahantoerana eto Beoririka. Ny mampiavaka ity magasin vaovao eto Beoririka ity, ny fahitana ny entana ilain'ny vahoaka rehefa miantsena eto Beoririka sy ny mampifanaraka izany amin'ny filan'ny vahoaka amin'ireo fitaovana elektromenager maro isan-karazany. Mitazona hatrany ny mampiavaka azy ny Cosmos amin'ireo marika entana tsara sy ny garantia ary ny servisy après-vente. Amin'izao fisokafana izao, misy ny fanomezana loka maro ho an'ny mpanjifa tonga mitsidika ny Cosmos etsy Beoririka, indrindra fa ireo izay mividy entana. Isy ihany koa ny loka lehibe ho sariana afaka iray volana toy ny televiziona 32 pouce marika TCL, eo ihany koa ny Huawei smartphone. Mampiavaka ny Cosmos ny marika midiny alohany, izany hoe tsara daholo ny marika dia garantia daholo ny entana, ny service après-vente misy fo livraison gratuit. Izay zany no tena hoe tsy fanaon'ny olona eto Antananarivo ankoatrany ny Cosmos no sady misy any amin'ny province, fa izay zany tena mampiavaka ny Cosmos. Fa hitanareo ny marika ataonay marika tsara daholo a, dia ny entana no Cosmos, le bonheur d'être ce soir. Misokatra ho an'ny rehetra indray araka izany ny Cosmos dozorirana Narivelo Beoririka izay ahitana ireo karazan-javatra maro samihafa sy kojakoja ilaina amin'ny fiainana andavanandro. Tahaka ny mahazatra anao dia ny asan'ny Margerita indray no entina aminao anatin'ity fanadidiana manaraka ety. Mpanamboatra haingo vita amin'ny tavoahangy sy sarina divay Michel Arnarjon. Et
Eto Analakely, eto amin'ny tsenan'ny Tavoahangy no ahitana ny Marguerite, 50 taona mahery izy ary mivelona amin'ny fanodinana Tavoahangy sy sarona divay. Mpanamboatra Tavoahangy, saromana sarona divay ary lasa haingo amin'ireny lanonana maro isan-karazany ireny, ohatra amin'izany ny mariazy na ny batisa. Mivarotra Tavoahangy akia ny asako a, dia manasarona Tavoahangy a. Zany didina le bosoana Tavoahangina divay zany a, dia didina dia atao sarina Tavoahangy kely ohatra ny tony. Tokony atao vitan'izao koa zany dia atao an'izay tombo vavany tsara satria tony asian'olona tantely a. Atao rehefa manao gasigasy zany tsika zao le fanaovana mariazy sy ny karazany ireny sy ny fiancé ireny dia asiana tantely fa tsy bonbon intsony zany ny atao. Efa ela be ky a, efa 50 taonany mihitsy ary izy ity zany a asa fivelomana efa ela be. Mamanay ny varotra teto taloha dia mandimby izay. Efa ity moa zany ohatrany efa ela be ny nanaovana anazy dia efa zatra e. Misy ary ankizy ireo tsy mahay dia manakaramana izy manao an'izao. Tavoahangy, sarona divay, ireo ny fitaovana ampiasain'ny Marguerite. 300 isan'andro farafabetsany no Tavoahangy kely vitany. Vidiny eny amin'ireo restaurant lehibe eto andrenivohitra raha ny fanazavan'ireo bouchon izay isany, akora fototra ampiasainy ireo. Ny Tavoahangy kosa dia misy manatitra. Asa madinika raha ny fanazavan'ny asany saingy asa mahavelona sy manome fahafapony rehetra. Tena mahavelona rehefa ninona zavatra asa atao indrina inona rehefa hajaindry tsara ny asandry a dia velona foana ndry. Manao zavatra tsy mety ihany ndry matoa tsy velona amin'ny asa rehetra izay atao fa tsy hoe voatery ity ihany a fa za amin'ny zavatra rehetrarehetra. Mandeha ny tsena dia manambony ndry dia rehefa tsy mandeha ny tsena dia tsy manany ndry. Tsy voatery dia sambatra izany fa arakaraka ihany arakaraka ny olona. Ohatra hoe ohatra anareo zao zao dia ohatra hoe mila an'ilay izy dia za mitady. Tsy fantako hoe mila nganareo mila nytony isan'andro dia misy hafa koa rehefa avy eo misy ohatran'izany. Misy olona hafa mifandimbidimby mihinankanina foana ohatra izay olona ihany ohatra ny olona rehetrarehetra mahazo vola dia mihinankanina. Mandidina ny 700 ariary sy 1000 ariary ny Tavoahangy kely atao haingon-danonana eto amin'ny Marguerite. Asa madinika, asa miainga eny amin'ny tsena saingy hita any amin'ny lanonana lehibe ny vokatra. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia voasaringotra amin'ny resaka kolokolo ny filoham-pirenena ny Argentina teo aloha Kristina Kirchner. Nankatoavin'ny anteny Mirandola any an-toerana ny anaovana fisavana sy fanadidiana sy fanadidiana. Nankatoavin'ny anteny Mirandola ao Argentina omaly ny anaovana fanadihadiana sy fisavana ny filoham-pirenena teo aloha Kristina Kirchner izay voaroroy ho tomponantoka amina kolokoly avolenta fonizy teo amin'ny fitondrana. Loolona 70 amin'ireo 270 no tonga nanao ny fivoriana sy ny fanapahana izany. Androany no hanomboka ny fiantsoana sy fanadihadiana atao amin'ity filoha teo aloha ity. Ireo trano fonenany miisa telo no manomboana ny fisavana, iray any Buenos Aires ary roa any Patagonia. Amin'ny mahanatin'ny fanoerana ny tenany ady politika tsotra izao na persecution politika no andraisan'izao fanadidiana atao amin'izao. Ny taona 7 hatramin'ny 15 raha tsy aivina nanana fiarovana na immunité parlementaire Kristina Kirchner antony tsy nahafahana nanao fanadidiana azy na nisamborana azy. Azona tao ihany kosa ny fiainoana azy teo anatrehan'ny fitsarana. Efa nisy rahateo izay fiantsoana izay saingy tsy namara ny fanontaniana napetraky ny mpitsara taminy tenany. Fangatahana fanafoanana ireo jingana ireo no nataon'ity filoha teo aloha ity. Nanomboka ny fiandohana ity volana aogositra ity no niverina ny tsikafona indray ny ambaran'ireo Argentin hoe cahier de corruption izay misy ny naoty nandraisan'ny mpamilin'ny ministra lefitra iray ireo daty, ora, toerana nanaterana vola amin'ny kitapo. Isan'ireo toerana nanaterana vola ireo ny trano ny ministra hafa tamin'ny governemanta ny tarihiny, ny trano fonenana izy mivady sy ny trano mpanjakana ao Buenos Aires. Mpandrara sy olona ambony maro ihany koa no nantsony ny mpitsara tao aoriana io. Dia izay mamanina vaovao tamin'n'ity alina ity ankasitrahana ianao nanaraka izany sorana ihany koa ireo any mifaritra ireo manaraka ny vaovaon'ny Cool TV amin'ny alalan'ny DSTV antsirana sy TNTV fianaratso. Soava tsara daholo.
Mahafinaritra miaraka amin'ny boky magika ny Blue Line TV na rainao teo ny fandalalam-bavao miaraka tamin'ny tsara indrindra. Labelcom, la Rhino Tony, fin pas la lambavon yaragatamni. Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique. La 4G Batelma vous a présenté Ni Vavao.